Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao sy ny ankohonanao izay manaraka izao fandaharana izao. Ao anatin'ny fotoana izay hiarahana mivavaka isika ankehitriny ary aza adino fa rehefa mivavaka isika dia mihaino Andriamanitra. Manasa anao aho hiaraka hiombom-bavaka aminay amin'ity anio ity. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra lehibe Ianao. Ankehitriny dia misaotra Anao izahay noho ny fitahianao sy noho ny fahasoavanao ary noho ny fanambinanao, satria noho ny fahasoavanao no nahatoy izao anay tsirairay avy. Ankehitriny dia mivavaka manokana aho ho an'ny mpanaraka izao fandaharana izao. Ianao anie, amin'io ny hatsaranao eo amin'ny tsirairay avy. Ary mivavaka manokana ihany koa aho ny amin'ny nitantananao ny onjam-peo dia ny Radio Oasis nandritra izay 25 taona lasa izay. Ray ô, misaotra fa na dia teo aza ny fikasa fihaikana maro samihafa dia nivimbina sy nitantana izany onjam-peo izany Ianao. Isaoranay lehibe ihany koa Ianao satria tontosa soamatsara ny fanombohana ny fankalazana sy ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny faha-25 taona izany Radio Oasis izany. Ny any fandrianay dia hitantana izany hatrany hatrany Ianao. Hitantana ny mpiasa tsirairay avy ao anatin'izany Ianao. Hitantana ny mpihaino tsirairay avy Ianao, ka hitarika ny tsirairay avy ho amin'ny famonjena ny fisiany izany Radio Oasis izany. Ny vavaka dia tononina sy angatahana noho ny amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.